Satranao misafidy hatrany ny fandarana solanga eto amin'ny vaovao 24/7 miraba tompoko vavy manao na tompoko lahy. Gottlieb no vahintsika Randriamasonoro Herinaivo. Miraba Gottlieb. Miraba ny soary dia miraba ny mpijery n'ity fandarana ity. Zay miena ray izy zany zao satria za eto. Satria za mpijery n'ity. Ai. Dia iverina ijery zany rehefa avy mandeha izy. Rehefa avy mandeha izy ijery ny tenanao ianao. Dia miraba antsika mpijery. Ny tia miresaka sy ny mila miresaka tia manatrika anareo ity. Gottlieb efa ely ianao nieritreretiny io antsona fa ohatrany tsy eto Madagasikara mihitsy fa ngafa tsy eto tsony. Eto ihany aho zany fa atao hoe misasaka ny fotoana satria ny ankizy moa efa any ny dia le raha teo tsotra ny anaovanay azy hoe misy baton-drakitra zany dia rehefa fenofeno le fre amin'le baton-drakitra zany dia mandeha. Manolotraka ohatrany isaky mandeha baton-drakitra. Ny isaorana ny firenena fandehanana moa dia nomeny fahazon-dalana lava dia afaka mivezivezy. France io? Europa. Europa mihitsy? Gottlieb ianao dia mamoaka foana publication. Maneho hevitra amin'ny raha samihafa mitranga eto amin'ny firenena. Le farany teo zao ny voamarika dia le hoe resy tena grand titre be resy. Izany resy. Zany hoe napetraka ny fanontaniana tamin'iny dia nivaliko hoe eny. Zany hoe za zany tsy ao anatin'ny afatra napetraka ny dadabe anay zay Randriamanganoro Daniel Ndere hoy izy hoe mitenena foana raha mbola misy azo tenenina. Rehefa ohatra miteny zavatra ka misy zavatra azon'ny olona itsy eno ny olona manitsy tsy olana. Dia mila miteny rehefa mba te haneho hevitra zany satria ilaina ny miteny. Za tamin'iny miteny hoe resy satria amin'ny ankapobeny iny hevitro iny ny avoakako. Ny zavatra mitranga tamintsika anankiroa fotsiny. Ny resaka teny Ambohimalaza zay malaza ary dia misy fahoriany dehibe miatra amin'ny firenena mbola miampy ny tany Ambositra tamin'ny fotoana iny koa nefa amin'ny fotoana ny ratako ny main-tsenana sabotsy. Ny fahamaizan-tsenana sabotsy iny ka tena voina pirenena soary. Iny tsenana sabotsy anisan'ny tsena lehibe indrindra aty Afrika. Dia hitako hoe resy. Le dikan'ilay resy zany dia hoy aho hoe eo anatrehan'ny zavatra mitranga zany tsika tsy vonona zany tsika. Matoa ny fahampozinana nafaty olona. Matoa zany ny tsenana sabotsy efa hita nanomboka ny rehetra tamin'ny enina sasany dia mahita teraka. Tsy vonona rangatsika. Dia ny dikany tsy vonona ohatra ny reny hoe miomana amin'ny ekipa pirenenana baolina kitra dia rehefa tonga dia resy. Ka hono mataty tsikera ve Gottlieb rehefa mitsikera fitsikeranana ny fahafantarana anao foana. Amin'ny raha mitranga eo anivon'ny fiarahamonina na eo firenena na ara-politika. Le izy manko ny tsika raha ohatra mijery ny Madagasikara vao alina tsika mijery vaovao tamin'ny vaovao iraisam-pirenena hoe kely dia kely ny tahan'ny olona manohy fianarana any amin'ny université ohatra. Tsy voatery ho tena hoe fahaizana fa ny fahendrena koa tokony misy université na fahendrena. Dia rehefa le miady hevitra eo no tena olana. Za zao rehefa mivoaka ny trano mahafinaritra rehefa sendra olona roa na telo ka miady tsara ny tadidokangana tsy mitovy hevitra ary. Fa ny tena sarotra ankehitriny lasa nizarina loatra le sarababem-bahoaka sy ny vahoaka sy ny olona hiady hevitra amina loha hevitra zay tsy ao amin'ny lentany. Hanika lasa sahirana ianao zany raha ohatra ka za zao misy bebiteny misy goty rehefa tsikeraina sy ny sisa ka le izy tompoko tena miaino fa za kosa pahatsorana dia manivana inona no ilaiko inona dia misy fotoana ndray koa ako mipirina ohatrany sifotra satria za hoe iny tokoa aloha tena marina zay satria zahay zao tamin'ny vaovao 24/7 raha vao mamoaka vaovao zay tsy le vaovao no edikevitra le votoatiny fa le velambelany sy manandrifindrify an'le olona mikomante fotsiny an'le tratran'izay foana koa ianao. Le izy raha teo koa ny amin'izao hoe ahoana inona zany ny lalam-baovao sy ny lalan-dresaka ovakitsika. Tsika zany zao raha ohatra taloha dia RNM sy TVM matetika dia niresaka eny ambony tamboho. Rehefa taty aoriantsika nanomboka ny betsaka ny radio FM, nanomboka ny betsaka ny télé, misy raha teo kanala sy ny sisa, dia rehefa avy eo tonga amin'izay ny réseaux sociaux efa lasa malalaka be takon'inona zany zao ny toerana ahafahan'ny olona mandeha mitsakaraka vaovao dia aiza ho aiza sy aiza ho aiza ary ny ahafahana mifanivanivanao ao anatin'ny zavatra jerena. Ary nefa ngeza be dia be ngeza be le izy nefa ohatrany metery saina ny olona. Rehefa be dia be le izy sa malala-tsaina ny olona. Tsotra hoe ingay raha be tsy totatovonanahary sy ireo zay mahay miserasera hoe ny zavatra tonga fa ny olona tsy vonona. Isika ao anatin'ny fivelaran'ny serasera ohatra hoe réseaux sociaux mila manaiky rehefa mijery fitaratra tsika malagasy fa anisan'ny vahoaka tsy vonona nandray ny réseaux sociaux tsika ka nampiasaina tamin'ny zavatra miabo ny ampahany betsaka dia mba le ratsiratsy mba natao kelikely. Mifanohitra amin'izay ny misy.
ny fanoatra am'zay misy satria lasa ohatrany hoe afaka manao an'izay dolo za moa anisan'ny namoaka an'le teny masitsika hoe démocratie bordelina satria misy taona nanomboka ny nalalaka de ny olona rehetra mieritreritra fa ny fahalalahana de afaka miteny ianao de miverina any am'le teo hoe betsaka loatra ny olona miteny am'izao tsy any milenta ny zavatra hay sy nanabeazana azy resahana le hoe démocratie bordelina totr'zao koa ngeny nanontany any tamin'ny mandroso ary tena nila fotoana lava be mihitsy anie vao tena hoe miaina démocratie reo firenena everina ho démocratique be reo e voalina zao nijery le reportage film momba ny Milosevic le tao tamin'ny fanonganana Milosevic tany Serbie mitovy fa zany hoe zao no zavatra tsapa taorianany resaka hoe fizarana n'izao tontolo zao reny Ilse Parsa mbola farasisany matanjaka kokoa ny azy ny ambainday ara-toekarena de na mitovitovy ara ny olana mitranga zany le vahoaka fototra voataiza ihany miaina amin'ny zavatra efa mandroso koa izy de vetivetika raha ny zavatra mitranga nge rehefa mahita an'le zavatra mitranga ohatry ny any Gazatsika rehefa mahita an'le ady reny any Ukraine sy ny sisiny tena mafy ho an'izao tontolo zao ya iverina eto amin'ny tanàntsika Ambomalaza rangaty ahoana ny commentaire-ny Gottlieb voalohany taorinan'le maly nataon'ny président ny any commentaire ataoko voalohany de ozy eo angamba hitsahatra tsy resaka loatra ny izy iny satria misy baraingy BDP eo ambony loako sy ny ao an-tsaiko taorinan'iny resaka maly iny taorinan resaka maly zany de hoe iaho hoe zay zany zao ny atao hoe vaovao ofisialy mitombona fototra satria ny lehibe indrindra no miteny azy de apetrakintsika ho izay zany alohan'ny vaovao ofisialy de ambadiky ny rideau andra martial misy miresaka betsaka foana de rehefa voatonona ny anaran'le zavaboary anankiroa moa va tsy mampatsiahy ny ankizy nanao ady ravina taloha satria tafiditra tao anatin'ny ady ravina ny Datura sy ny Anamamidi sy ny Tanatanamanga sy ny rehetrarehetra nisy ny zavatra efa nafaran'ny ray aman-dreny hoe tandremo io de mijanona ohatreo za zany zao efa ohatramieritreritra hoe misy zavatra hafa mety ho azo resahana satria tsy hoe vita ny boribory ny resaka fa mbola mitoizy tokony mbola hitomo ny resaka zany satria misy fitsarana mbola andeha fa za fotsiny averiko ihany ny hevitro mikasika ny tompona ndraikitra lehibe izay miresaka ny zavatra ohatran'iny ozy aho hoe miandry ray volana ekena fa mety misy ny fikarohana natao mety misy ny fiandrasana ny valany tena izy fa amiko zany ny fahatsora-po eo mpanatrehana ny voina mitranga no hitako somary tsy ampy lay teny frantsay hoe spontanéité ny tenenako azy zay apetraka amin'ny hoe mandeha ampahatsorana sy aingana de mandeha mahitsy ela loatra le izy de nefany kely ihany le zavatra ny teneniny iny tsy tena nisy hoe bomba atomika be nge le vaovao omaly fa efa taotao amin'ny zavatra mitenitenenina rehetra ihany mo le zavatra tamin'ny tapabolana ny tenenina hoe tsy olazaina amin'ny olona sao de misy manana hevi-dratsy eo de ny arisy fanivoaka ihany iny président kosa aloha nyteny tamin'iny hoe alao avoaka ozy izy le zavatra fahazahoako ny resany de hoe raha misy olona namon'olona zao de hoe inona ny namonony azy de hoe tsy ho tenenina nefa fantatra ao fa antsy ohatra eny anka zay le tenena hoe amin'ny ao anatiny zany misy adiady hevitra isan-karazany zany oka aloha de aveo tsy oka aloha de alefaso any indray de lazaina any indray de mahafinaritra an'le izy ara-tsientifika aloha zany de lina ny olona ohatry ny ao anakaizy zany Datura zany mampitandrina olona be satsia isika malagasy sa mampanita-tsaina amin'ny zava-dratsy mino fa tsy hoe le izy ko fieritreretako azy aloha tsy hoe nalaina le izy de naositrositra fa mety misy alchimie hafa nataoko sangamba aloha iaho hevitro tsotro zay ho anay zay mpilalao namamity mpilalao fanafody zay teneniko zay hoe efa niresaka iny de efa namoaka ny hevitro ahy de iny mbola tazoky ihany iny hevitro iny sady ny zavatra lazay koa ao anatin'iny de ny ratra mahazo atsika teo anatrehan'ny zavanitranga reny nge rehefa tena dinihana rehefa ho hita eo ny tena marina rehefa vita ny fitsarana rehetra rehefa mandeha daholo hoe ty voasazy zany de reto no misaona de reto no miara iara-paorina ratra ho an'ny firenena nge reny tena mijanona re politika akapobeny goty zany malaza hoe mpanohitra n'izao fitondrana zao zay tsy miombokevitra angamba fa le teny hoe mpanohitra angamba sarotra be ny anoratra an'izany satria tsy mbola misy tena zavatra nataoko ka ahafahan'ny olona manoritra te mpanohitra ny atao hoe mpanohitra manko am'izao zany de ohatra hoe cité ny ravalomanana sy ohatran'izany de betsaka misy ny olona misisika amin'ny zavatra ohatran'izany fa ny andray kosa de za citoyen engagé efa ela
ary rehefa miresaka ary rehefa miteny de azonareo eritreretina any ambadika any ohatr'zao fa be de be ny zavatra tsy ombonako hevitra na am'izao fitondrana sanna tamin'ny fitondrana teo aloha de miteny foana fa ny tam'izao angamba miteniteny kokoa satria za anisan'ny mpanao fanakianana am'izao fotoana zao hoe be loatra ho iaho ny olona manana andraikitra fa nitraikefa ohatrany somary tsy ampy za zany mandray ny entana tohatra rehetra fa tsy miteny hoe ianina de ho iaho foana hoe samy mijery fitaratra de samy mahatsapa hoe zavy izy zany traikefa ny olana eto amitsika fa tsy qualification ary raha ohatra tsika zany azao azalava loatra ny cléman'ny malagasy tahaka ny firenena mahantra rehetra de be de be ny olona mety ho manana diplôma fa rehefa miditra eo amin'ny sehetry ny asa de tsy mahay zay no ohatra tsotra indrindra de fantatritsika tsara tamin'le reportage omaly tamin'ny télé fa 2,5 ny tany olona nanitsaka université teto Madagasikara raha mihoatra amin'ny firenena rehetra eran'izao tontolo zao tsika de kely loatra T3 izy ka satria manko ke ny olona eto amitsika de zao lasa manan-karena ny olona tsy de nianatra ary ny olona nanana diplôma lasa tsy mahita asa tena tsara de tsy tafapetraka tsony moa vetsy efa imbetsaka teneny hoe laza atao tsony CP manana baka fa misoferina taxi manana maîtrise manana diplôme universitaire nefa manao comique de manao tarika tsara ohatrany ay tratran'izany ko nareo manana diplôme be nefa manao zay nefa amiko za mametraka foana hoe le firenena ao anatin'ny fanabeazana sy ny fampianarana tsy zarizary mbola resy any zany ny mpijery any Gottlieb sy mimpanaraka anao amin'ny pejinao sy ny faneho-kevitra zay izy maro kokoa manohana anao sa manohitra ny hevitra manahirana moa le izy zany satria ny tena zany na ekena na tsy ho ekeny zany manisa ihany ny fijeren'ny olona amin'ny réseaux sociaux ny fijeren'ny olona amin'ny fivoahana amin'ny télé amina resakaresaka ny fiantson'ny gazety sy ny télé mandehandeha eny ho eny refesina amin'ny reny ihany le izy fa za zao ohatra tsotra anankiray ao anatin'ny pejy Facebook zay anisan'ny malaza moa zany ankehitriny de miresaka baolina kitra fa izaho anisan'ny niady aloha voalohany indrindra amina olona miteniteny foana ao anatin'ny resaka baolina kitra le miteniteny foana tiako tenenina de izao tsy hoe ny taimbavy eny amin'ny gradinge no toeriny fa misy kosa tsapatsika ao anatin'ny tontolon'ny baolina kitra am'izao fotoana izao hita taratra ny fomba fanohanantsika ny baolina kitra sy ny fijerentsika ny baolina kitra reo jereo tsara ny zavatra mitrangana mandamina raha fédération misy bagara ny baolina sisy de rehefa niresaka tamin'ireo nasinay anaram-bositra mory zareo hoe apondra fotix sy ny sisa tsapako nisy niala tsy kelikely ihany de nandeha nakany amin'ny vondrona tambajotra metimety aminy ny zavatra farany nazo azy ao de nanao pronostika tamin'ny Ligue des Champions hay zalahy le mpanao paris sportif maka amin'ny pronostikako tezitra amiko izy rehefa aveo rehefa tsy mitombina amin'ny pronostika zay zavatra hitako hoe influenceur tsy alehany anie zany gote ka tsy maninona de hitako zany rehefa miresaka kitra aho lasa indraindray tsapako indray hoe le momba ny hevitra daholo moa ndray ao de tsisy miditra tsony le apondra de lasa tsy de mahakahana indray de tsisy tsiro lasa tsy matsiro indray satria za kosa aloha mametraka hoe tsy amaly ny olona akory fa za kosa raha misy hoe tezaiko ihany tsapako ihany zay ambana tantely lalason saika hoe anao ultra teo amin'ny gradin de nampidirina tany amin'ny resaka communication zany fa mafy nanjoanay de natsamo inona l'ultra zay ny ultra zay moa zany de mipakafy baolina ary dia manome ny ainy mihitsy anohanana ny baolina kitra rehefa mahita ny ultra tsika ohatranay zany zay tombony nahitany Paris Saint-Germain nanao quart de finale tany amin'ny Parc des Princes nahitany finale tany Berlin zay niaonany Paris Saint-Germain sy ny Inter tombony zany ndraindray tsy mitantara mihitsy ny teny satria betsaka koa ny olona tsy mandray ny vaovao sy ny hafaliana mba hoentina fa hoe miseho milay matetika ny andohan'ny olona nefa ory zareo fizarana ke le izy de any zany lasa tapodrano be le ao anatin'le communication le tena sao de atahorana hoe lasa hooliganina mantsy zany ultra zany anka inona ny tsy ampy amin'ny mpijery baolina gasy ny olo hooliganina kely pakafy fa le tsika nge zahako miresaka an'izay fa baolina kitra nisany tiako raha mahazo homologation nge mamasina ka hanao baolina voalohany eo ny Barea raha efa tralina raha ny mpijery eo moa ve hahazo ny vola tokony ho sahaza azy le kianja amin'ny fitrandrahana azy amin'ny tena trandrahana tanteraka le kianja fa mety zaho ireriny eo amin'ny afisy hoan'ny manosho na ao amin'ny SK io na ao amin'ny CGM io na ao amin'ny IFM io na ao amin'ny Alliance Française io na any amin'ny faritany io de manao fampisehoana fa raha ohatra ka manao fampisehoana mampime tena tiany
fa manao animation commercial matetika manao dokam-barotra matetika zay tsy olana zany satria fiainana ihany ka ny vola tadiavina raha teo nefa reny zavatra reny mahafinaritra fa mahalefy endry talao be ny hita loatra de zay no mahatonga ny hoe aleoko ary joary manontany anao hoe fa aiza izy goty tsy de hita sisisy de matsiro tsara rehefa aveo fa raha ohatra koa matetika hita de zay zaho tao anatin'ny eny taona na 7 taona teo eo a de tsy hitan'ny olona manao animation commercial loatra intsony satria ozy hoe aleo ny tanora azo ny toerana am'ireny lafiny reny fa raha mbola manana an'le toetra izy tianao fampisehoana spectacle vivant anankiray hoe mijoro de mijery ny olona tonga any ihany izy za mampirisika anrehetra foana hoe ny zavatra foroninao ataovy fitsapana eo anatrehan'ny olona foana manana ny style manokany Gottlieb amin'ny resaka fanaovana atsikana de indrindra fa atsikana politika resaka ohatra zany ny tena matetika mbola mitoy zany tsy tena mora aloha e za zany azo atao hoe tsy maintsy nanao katranage any atao anatin'le humour satria tsy hoe za no mitady zavatra hoe sarotra na hoe mety sy ho azo a fa le lohako namboarany dadanay sy nenay mihitsy no ohatr'izay ny fiasany misy fotoana moa zany misy fotoana hoe misy namana mpanao atsikana namana de hoe fa reny goty mila eritrerety nefatra zay vao tena mampime zay zany le style koa de natao le izy kanefa za zao manisa ao an-trano a za koa nanao fampisehoana 17 taona fito amby telopolo isa nanomboka tany amin'ny BPM nandrapatonga taty amin'ny Risoka nandalo tamin'ny Media Consulting sisisy ny SK zany atao hoe toerana nabotrabotra de anisany nampananana ny Gottlieb koa de ho an'ny ankizy le momota sotro zany raha afatrio momota nisafidina personnage a de foronina le personnage zany hoe za raha mamorona personnage de manamboatra CV amin'ny taratasy de foroniko le olona rehefa aveo ohatra hoe Cyril zao soratana CV de aveo amboarina le endriny de Cyril zany hoe bakartier mpitarika sarety de soratana loatra zao de foronina le tarea de lasa mahaleo teny izy reny Cyril Olga de ry momota sy ny namany ny atao hoe la bande momota am'izao zany de karazana club fanofanana ny ankizy amin'ny spectacle vivant ny resaka cirque ny jonglage any izahay miasa mafy izahay voatany Ambondromamy izahay tamin'ny alady kopa tanana manareo any Ambondromamy fa tsy manam-po mihitsy zahay mandeha any Ambondromamy hoe feno ny toerana anaovana fampisehoana tonga Ambondromamy de Ambondromamy zany mokinazy matsitso zany fanafinaritra le fety zany hoe le teneniko zay hoe tsy hita be izahay na eny amin'ny réseaux sociaux télé sy ny gazety sy ny radio fa izahay any ho any ny filamatra anay ny filamatra anay de nitarika landy volafotsy tsy maheno an'izany ianao fa za mandeha tsy akijanony zany rovina ny aseo zany andry Odiamson eno any Odiamson ka ry zareo zany mihitsy ka raha antaninao ry zareo taranaka Odiamarakoto de ry zareo tena manao fampisehoana ho an'ny vahoaka any izy izy tsy mba misy reny artiste namana tsy mandeha réseaux sociaux mihitsy akory de zava-misy farany Gottlieb iverina amin'ny resaka baolina le bariay ahoana ihany zao ny any apetrako hoe ny football baolina kitra fototra eto Madagasikara manao inavy ny miakatra sy ny midina ny aina ny baolina kitra eto Madagasikara hatramin'izay manahoana ny championnat inona ny olana hitantsika tato ato kasika ny fikarakarana baolina kitra be de be ny hevitrehevitra isan-karazany ampidirina ao anatin'ny fanaovana baolina kitra no enti manana voalohany indrindra de efa tsy matanjaka noho izany le championnat zany maivana za zao le tany Frantsa sy tany Allemagne teo de ny zavatra antaniko voalohany indrindra momba baolina kitra any a Frantsa sy any Allemagne division ny resantsika azy fa izy fa tsy division tsony ny anarany misy 4 hatrany amin'ny 5 any zany niveau ana division na baolina kitra any Frantsa sy Allemagne ohatra ny ohatra raisina manomboka any première division zany de aveo deuxième division de national ny régional de eo misy be de be ireny tamin'ny zatany Karlsruhe mo de nijery an'le toerana fanaovany le 19e division baolina ny kianja ny vestiaire ny salle de musculation ny sekoly na ny klasy ianaran'ny ankizy ohatrany hoe mianatra sady manao baolina fa za miteny antsika malagasy foana tsika manko misy ambo distoerana zay ndraindray rehefa miresaka kelytsika fa tsy mety tena mametraka ohatran'izao tsika hoe kelytsika zalady ahoana fa ny atsika ohatrany hoe nanao Cannes 2019 de ohatrany hany Refaneve et compagnie na tonga atsika nanao Cannes 2019 aty mafy natondro le rony iny de am'izao zany tsika misy Cannes misy Chan misy ny resaka Roro misy ny resaka Corentin Martins nandeha ny Nicolas Dupuis sy ny sisa depuis longtemps
fa misy olana fototra be ao a dia nitoetra hitondrana ny fitantanana ny baolina kitra kompatanana ho an'ny président Alfred manao zay tandrify azy izy fa sarotra koa no mitatana an'le izy amin'ny polémika samihafa zay mahazo tsisy mpanoana intsony ara-bola voakamiditra ny baolina zahay rehefa miresaka izahay adala amin'ny baolina dia hoy izahay hoe ny olana eo amin'ny baolina kitra dia ity hoe tsy mety mahazo ny fony ny tena mpanam-bola ilay drafitra mipetraka ahafahana hoe na club na ny championnat na ny fédération misy ataoko ao anatiny satria zahay dia anisany mitsotra hoe zahako mety mampiady mivady a mihitsy ny vola laniko amin'ny baolina kitra tsisy mampiasa mihitsy le structure mihitsy ny toanan'le orinasa goavambereo fa tsy le club sy le io hatrany am'le resaka nataontsika teo hoe Madagasikara sy système na ny baolina kitra na ny lafiny ara-politika na ny lafiny ara-toekarena eto amintsika ny système ary zay itovizako hevitra amin'ny Lazare Zaferson fa lafo zany resaka zany ny système efa mipetraka misy lasa misy ohatrany hoe antanatohatra mafy be ao dia sahirana dia ny baolina kitra ahoana moa tsy mba nofinofisana hoe misy LGCO mandeha mitetely Madagasikara manao championnat manao ohatrany division 1 amin'ny Europe ahoana moa tsy eritreretana hoe rehefa mandeha zany ny finale dia mba ianona makary ny kianja zany ampiasaina ny olona mandeha mijery le malaza be ao anatin'le izy talonge mandeha mijery maître kira tany Ambatondrazaka zany ka tena tsy mandeha miangona ny olona ka amin'izao raha aty na baolina eto Antananarivo aza na le déplacement le club avy eo Besarety ho arikatra Tosy ary fa problema be zahako nitantana club tamin'ny 5 taona lasa zay niaraka amin'ny Patrika zay FC Tanasa tana FC izay FC Tanangamba izay lany ny volako tena dia nitsahatra ny club mafy io fa zay miteny anareo amin'ny resaka baolina kitra io na club io ny fédération sisisy rehefa ainareo tsara ny mametraka an'io mipotsaka ny volan'ny orinasa sy ny olona zany potsaka le mipotsaka io lehilahy tena tia baolina raha ngaty na sy nanan-kanina ary vehivavy koa moa zany Italie sy Espagne no tena tia fa tsika mbola kely ohatran'io sady mbola lavitra be tsika ka hoe kanina tranona sisisa tsy maninona miezaka tsika Corentin Martins miezaka tsika dia jereo zany ny structure ny sélection tsika isak'izay mandeha jereo ny tranona dia jereo nazo ny roroa ny tsika tsy mba manao resaka ohatra business plan ihany tsika tsy mba manao fijery tena lavitra be tsika fa isan'andro vako zao ny ady hevitra tsika dia teo vaniady ndray lezeko so mamady mifanatona ndray dia mifandamina dia any kokoa ny tsika iny ka misy tontondro ndray eny etrany mitiliara footbox dia za mbola isan'ny miteny ihany hoe ataovy ihany koa ny fihavanana eo amin'ny rugby sy ny foot dia amboary mahamasina dia alefaso ny rugby ohatra hoa misaotra misaotra betsaka antsika rehetra dia misaotra satroka aza hoety foana ohatran'izany resaka ok zay ka mandratra tapitra